Aleo zany anao miaraka amin'olo tsy de ataontsika hoe tsy de tianao nefa izy mankatia ho anao, plutôt que anao miaraka amin'olo tianao nefa izy tsy mankatia ho anao. Tsy ny mahaviavy drako tany misy anao ty. Ah, drako zay ato Déco Centre, olo akato manko maro azonao. Io olo aminay ato zay akato fondro regny, olo amy terrain, olo misomasoma bôly maro. Ke za amizay zany matetika aty tsy de misy olo, zay ty naro nivorian'olo tanàgna ty. Ao atsika amizay koragna hoe aleo anao za miaraka amin'olo tsy mankatia ho anao toy zay, non, aleo anao miaraka amin'olo tsy tianao nefa izy mankatia ho anao. Ino mahatonga azy zany? Maro zegny amintsika viavy amizao ty magnefa lehilahy takatra le fitiavagna avao, ary vaiavy izy koa fa nagnefa lehilahy zegny fa mitovy hoe fa tsy fitiavagna loatra irasan'ny lehilahy amy tegna fa vôla. Olo koa fa nagnefa antegna dikan'zegny aminakahy edy e, lehilahy koa fa izy io ka misy moment zany karaha zegny, misy ny atao hoe mifagnampy, misy ny atao hoe tegna Tarzan. Ny atao hoe mifagnampy zegny, par exemple, lehilahy ty tsisy asa, atsika viavy mitsakaraka hoe tany iasany igny, ny atao hoe igny atao hoe mifagnampy. Fa ataontsika hoe lehilahy ty zegny misy asa, ry le vôlanazy igny tsisy tia agnomezan'le vaiavy igny, tsisy tia partageny zany fa alainy gardeny ho anazy manokagna, nefa mbola antegna viavy koa mipody micharge lehilahy, mipody magnefa raha hoaniny, mipody raha magnano raha jiaby igny, ny atao hoe jombilo aminazy amy masoko edy e, azonareo. Igny ny atao hoe magnefa lehilahy, satria o le lehilahy zegny tsy le lehilahy miasa izy, or que le vôlanazy avoriny hoaniny izy tompony, fa izy tsy mbô mipartage igny, nefa nareo olo tokantragno raiky, vadiagna raiky, azonao. Ce n'est pas normal en fait, fa aleo zany mifagnampy. Hafa ndraiky izy io, ohatra karaha zegny zany amy fiaignananakahy edy e. Ino amizay anao zegny izy koa miaraka amle olo tsy tianao, aleva ono anao koa fa miaraka amle lehilahy koa tegna tsy fond aminao izy zegny, mboany anao mikoragna aminazy bonjour, non, après une minute izy fa mangataka vola edy, misy raha ilainy, misy raha important aminazy, misy zaka ilainy lava izy amy fiaignana, satria nagnino? Avy amle hoe ategna zany karaha ohatrany hoe, fa karaha ohatrany hoe banque be fahitavany sorantegna, banque be, Banque mondiale, azonao. Anao koa fa mikoragna aminany même bonjour, karakory vadiko, ino vaovao, miprendre nouvelle fo, andifasy vola edy vadiko, za tsy sahiragna, andifasy crédit edy zakato bebe sahiragna, tsary mba misy hoe za koa mbô andefa aminao fa direct agny hoe andifasy crédit hely chéri, andifasy vola hely bebe. Avy eo anao misacrifice amin'olo any, surtout antsika vaiavy zegny, anao misacrifice amin'olo igny, amenao fitiavagna izy, ndraindraiky izy zanak'olo sahiragna, anao mampamiévolue izy, mampitombo fahalalagna agnatiny ao zegny, mampiezaka izy, mampianatra izy, magnano raha jiaby igny rô sasaporon'ny maty e amy mason'ny lehilahy, sasaporon'ny maty igny. Effort jiaby ataonao igny zegny vitany amy lely fô. Anao magnontany ia, tsy hitanao moa ty raha jiaby vitako taminao, ary tsy hitanao koa moa lely ataoko anao isan'andro io izy zegny koa valiny azonao. Olo zegny amy fiaignana zao ty fa samby olo zegny tsy miaraka amin'olon'olo foagna zany izy koa tsy misy raha ilainy antegna matoa izy intéressé. Misy lehilahy tsy mahay tsy mandefa message aminao, tsy magnano bonjour aminao pendant 2 semaines, 2 semaines. Matoa izy mandefa message aminao, coucou chéri, coucou vady, coucou bébé, fa misy raha andeha angatany igny zay, satria izy tsy fond aminao. Izy zany tsy mahay nouvelle anao, izy tsy magnontany vaovao anao izy koa tsy misy zaka ilainy aminao. Na tsika vaiavy misy mahatsapa zegny, ah, fa nagnano coucou lehilahy ty zay ty niany rô tsy ampy firy minute fa misy raha angatany e. Oh, ma mbola tsy maiky aby raha nivonao, coucou bébé, ah, karakory vadiko, ah, zakato koa ny bébé so afaka sauver anao fa misy zany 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 ogno aminakahy anao fa loso edy e, mandeha magnano, ah, zany vadiko ia, azonao. Avy eo aminjay izy io zegny amy masontsika viavy, atsika magnampy lehilahy zegny, atsika mandiniky hoe ma tsisy andro nozy atsika andeha takalozan'ny lehilahy ty, za olo mahavita miantoko raha tiany, za mahavita mivanga telefôna any, za mahavita mivanga ataontsika hoe zegny hoe non. Anao koa fa nagnefagnefa lehilahy, nagnefagnefa lehilahy, nagnefagnefa lehilahy, tsy nety vita. Igny efa mivadiky nivadiky fa tsy fitiavagna zegny amin'ny mason'ny lehilahy fa anao mivadiky source fazahoany vôla. Alaiva honogno raha volaniko zegny. Amin'ny mason'ny lehilahy zegny tsy fitiavagna fa amin'ny mason'ny lehilahy agny hoe anao zegny bankinao izy, zay fa anao banky fandiniany izy. Fa en réalité tsy voatagnan'ny vôla fitiavagna io, zay no tegna hitako marigny. Ary lehilahy koa tegna tiany marigny antsika viavy, antsika koa tegna tiany, antsika koa tiany, olo zegny koa tegna mankatia anao amin'ny fô mahavita mi-sacre. Na lehilahy kamo miasa be mankôry izy, fa izy koa anao koa tegna tiany izy au fond anao, izy mitsakarakara ivilomanao fô. Fa izy koa hoe lehilahy fo zegny ataontsika hoe vatsika vaiavy fogna ny aider ny aider ny aider ny aider fa anao lehilahy lohan'ny tokantragno ndraiky tsy ary nahatsapa tegna hoe mba ino asa hoe tokony hamelomantsika tegna ato, tsy ary mahatsapa zegny anao fa anao fa faly ny amiagna fotsiny, igny rô tsy mankatia anao e, lehilahy tegna vraiment au fond zegny. Io tsy maintsy mi-cherche raha bonheur anao fogna izy tous les temps tous les temps hoe karakory ataoko mahasambotra olo ty. Fisomosomoagna laboly, fanaovanaovagna tipitipy kapoaka, fanaovagna mabomabôto, fanaovagna BMT, ino fagnanaovan'olo somasoma amin'ny orange regny, fanaovan'olo amin'ny misy moment vola igny de mampitombo vola amizigny, igny koa tegna vraiment lehilahy koa au fond aminao izy mitsakarakara mahafinaritra anao fô satria amin'ny masonazy zegny anao charge anazy c'est responsabilité nazy. Azonao? Zegny zany le problème amin'ny fiainagna, azonao? Le karaha zegny zany le fiainagna ambony tany ty. Avy eo olo amizao ty, na vaiavy na lehilahy samy tia tegna aby, tsisy olo tsy tia tegna zany ambony tany ty, ego ego. Satria o, ino anaovako zany? Anao koa fa vaiavy tsy an'asa, anao izy koa fa vaiavy tsy an'asa, matetika anao koa fa vaiavy tsy an'asa, lehilahy tsy mangala anao vady zany, fa anao juste ataony passe temps fô, ty lililileny anao lilileny, miarasa anao iarasany, vadivadiny anao vadivadiny, fa en réalité matetiky lehilahy mangala vady une personne qui déjà un travail, olo miasa, olo mamelogny tegna, olo misy raha ialofagna. Fa koa anao izy miaraka amin'olo ataontsika hoe i vaiavy tsy miasa zany fa vaiavy ataontsika hoe vilomigny, matetiky zegny tsy raha ilain'ny lehilahy an-tragno, azonao? Même anao deuxième bureau an-tokotany agny, amin'ny masonazy anao plaisir fô, fa vady be toujours fanaovagna avenir, karaha zegny zany ataon'ny fiainagna ambony tany ty. Zany mahatonga antsika tous les temps antsika le viavy tsy miasa célibataire fô satria tsary mbô misy tsary mbô misy ataontsika hoe tsary mba misy tsary mba misy magnino zany tsary mbô misy hoe mandiniky zany lehilahy anao karaha hitan'ny charge anazy tout le raha jiaby za ozy angala vady ty vaiavy ty tsy an'asa vaiavy ty femme foyer, femme foyer en fait efa tsy tian'ny lehilahy. En réalité, les hommes n'aiment pas les femmes foyer amizao ty. Fa matetiky olo miasa no alain'olo vady. Zegny mahatonga ndraiky anao viavy tsara tsy raha sora tsy raha vatagna tsy raha bika nefa zagnanao tsy alain'ny lehilahy an-tragno satria noho nino? Le lehilahy zegny mitsinjo ny hoaviny. Azonao? Merci, merci ma chérie. Merci RC Arlos Asmena. Merci Arlos, merci. Azonao zegny? Lehilahy zegny en fait. Ok, de rien ma belle. En fait zany lehilahy zany efa mitsinjo anao zany karaha lasa charge. Olo koa kôfa anao fogna amin'ny mi-aider izy zany koa mahatonga lehilahy misy magnadia mahita anareo agnatin'ny tokantragno e. Fôtony zegny tsy efan'ôlo isan'andro andeha hagnampy anao isan'andro, andeha hamelogno anao isan'andro, andeha hagnano plaisir anao. Du coup izy igny vôlovôlohany fogna lehilahy mahavita zegny, fa kôfa teteteky zegny fa tsy mahavita. Zegny mahatonga za mivôlagna aminareo, même lehilahy mivôlagna aminareo ialao asa velogno tegnanao, aza miala igny. Fa izy igny vôlohany fogna lehilahy mahavita magnome karamanao par mois le amy karamanao tato, kôfa teteteky zegny lasa angalagna vôla bazary, lasa anaovagna lasagna raha jiaby azonao. Karaha zegny zany le fiainagna, le fiainagna zegny, zegny mahatonga antsika vaiavy antsika viavy zagny tsisy lehilahy manangala vady antsika fôtony lehilahy zegny tsy nahefa hi-charge. Faharoa magnaraka zany, izy koa par exemple koa anao zio ty nahazo viavy ataontsika hoe nanao viavy zegny nahazo lehilahy, izy koa fa nahazo lehilahy zegny aza matetiky zegny antsika vaiavy zegny tellement antsika vaiavy baka misimisy toetra hafahafa zay en fait, azonao? Anao koa fa magnano tsara lehilahy igny matetika ampodinao. Koa tsy taminakahy anao anao tsy nahi tsy velogno. Koa tsy taminakahy anao anao tsy nahazo lamba jean tianao io. Koa tsy taminakahy anao anao tsy nahazo manteau. Koa tsy taminakahy anao tsy nahazo asanao io. Amin'ny fiainagna zegny tsy tsara mi-rappeler olo karaha zegny satria anao nino anao koa mi-rappeler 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 fogna amin'ny ataontsika hoe raha nataonao tamin'ôlogno izy igny avy eo mivanga tsy mivadiky tofok'ôlo azonao tofoko satria tout le temps tu te rappelenao rappeler rappelenao izy koa tsy avy aminazy anao tsy mitsangagna, izy koa tsy avy aminazy anao tsy tafita, izy koa tsy avy aminazy anao tsy nagnino tsy fiaignananao tsy nanjary tsy tian'ôlo igny, anao koa magnano raha soa ôlo aza magnapodipodinao hoe ah za nagnano zegny anao za nagnano zegny anao za nagnano zegny anao satria izy igny koa mipodipody aminao mampodipody amin'ôlo manjary matofoko tsy tsara mampanerve loha. Za ty efa avy nisy moment voan'ny raha karaha zegny, za zegny tamin'ny fotoagna zay mbola fahazazagna za boka anisan'ôlo tamin'ny fahazazako za tegna olo mazoto miasa. Za tsy olo kamokamo zany fa za fa be ty fogna zay vao za kamokamo fa za tam mbola za zany tegna vraiment je suis une personne aime bien travailler za tia miasa surtout resaka magnadiodio tragno magnano raha jiaby karaha fa viavy fandraisako tegnanakah am resaka fagnadiovagna tragno de i tantinako ty tamizay un jour izy ny za zegny nirano niamby dokany taminjany miamby dokany manomboka maraindraigny jusqu'à hariva karama 500. Nonan-tegna zaza, fitsifitsen'ny tantinan-tegna io, karama 500, fatifatin'ny 500, na izy tsisy raha azon-tegna aminazy fa nonan-tegna zaza tourner ny saignin-tegna. De izy avy teo kôfa nagnano karaha ty, za zegny tsy ary mi-plaindre, za kôfa tonga ao diovidioviko raha jiaby agnatin'ny dokaninazy, raha jiaby tsy raha ataony ataoko, raha jiaby. Un jour izy nandeha tamin'ny tany nisy friperie, izy nandeha tamin'ny tany nisy friperie, Nahita jean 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 short short karaha short short lavalava tsaratsara jusqu'à amin'ny lava jusqu'à amin'ny lohalika eto. De izy amizay koa fa nagnano karaha ty navy igny namezany za zany le short io. Pardon, atoko ny marary tratra e. Koa fa namezany za zegny le short io, short short io zany karaha bermuda fa izy moa tsy jean fa short short bermuda hoe fohifohy lalagna amin'ny lohalika. Izy ka misy koragna hely. Ya, tsy anao tsy anao tsy anao anao nividianako short bermuda igny. Mandeha koa maregny. Tsy voatery anao no anodinako short bermuda isan'andro agnatin'ny andro araiky indimy ampody short bermuda izy koa fa tsisy impo impiry ampody zesky nandeha tan-tragno za zay satria zay raha olo tragno raiky fa dokanay amy tokotany karaha ty de tragno akato karaha ohatra olo jiaby nandeha bermuda ty nataoko tagnatin'ny sachet izy nataoko tagnatin'ny sachet nifeheziko za amizay nagnantogno azy. Hitanao taty za taminazy. Izy koa ty fogna za taminazy raha ndima alohanao za isan'andro za resaka bermuda ty. Premièrement zaho za tsy nangataka izy ty fa sitraponao. Ty za taminazy bermuda nao ty. Nalaiko sachet nambelako te bermuda lasa za ko na ka zay ma sy nampodiko. Izy koa fa nampodiko igny lôsa za nandeha tamy tragnonakahy nandeha tamy tragnony tamy tragnon'ery dadako tao izy amizay teo. Izy izy nandiniky nandiniky nandeha nagnantogno za izy. Anao izy taminakahy olo fa tsisy tsisy lamba bôka eo mbola magniliky koa. De namezany za bermuda i avy teo. Nambelany karaha ty izy avy teo loso. Izy avy teo lagniny igny tsy nataony koa mandeha mitakitaky bermuda io tamina mirapirapele. Aminakahy za zany tsy tia hoe matoa raha nameko olo dikan'zegny foko. Fa tsy hoe rapelegny koa rapelegny koa rapelegny mihetsika raha raiky igny koa podiska lera mihetsika raha raiky igny koa podiska lera manjary tofoko ôlogno azonao tofoko tsy mety zany anao koa fa nagnome raha ôlo anao tsy nitregny vôzogno anao tsy ni-forcegna anao andeha hagnome ndraiky tsy hagnome fa matoa anao nagnome dikan'izany sitrika fonao manginy ndraiky anao mi-rappeler tout le temps mi-rappeler tout le temps mi-rappeler tout le temps za nagnano zegny anao za nagnano zegny anao nefa anao tsy ni-forcegny. Azonao, za tsy nangataka taminao hoe ataova zegny hoe fa sitraponao ndrô nagnome za, magnino za ndraiky merdegny tout le temps hoe ah zegny zegny hoe za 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 zany hoe ah tsy mety aminakahy zany, karaha zegny karaha zegny koa le relation, anao koa magnano tsara ôlo aza mipôdipôdy, zegny mahatonga ôlo ndraindraiky mety misy tafisaraka antsika izy. Satria o anao zany io fiainagna io tsy vitan'ny fagnampiagna fogna fa acte koa parle plus que mot. Ndraindraiky anao magnontany tegna hoe ma lehilahy agny zay tsisy raha tsy nataoko azy e, nividianagna zegny hoe, nividianagna zegny hoe, namezagna zegny hoe, namezagna zegny hoe, nefa mbola nisaraka za. Fa ao edy raison nampisaraka izy taminao, olo tsy misarasaraka aminao fogna zany izy koa tsisy antony. Matoa izy nandeha, dikan'izegny misy comportement kô nataonao tsy tianao, anao boka le problème antsika olombelogno anie nintsika fogna haintsika. Fa le nin'olo tsy tsapanao hoe ino karakôry arariagnan'ny fôn'olo igny. Azonao? Magnano tsara olo igny anao ampôdipôdy, ah za nagnano zegny azy, za nagnano zegny azy. Nefa anao tsy mbô nandiniky koa hoe matoa olo ty niala zaho malgré tous les efforts que je fais, za nagnano zegny izy, nagnano zegny izy, nagnano zegny izy, dikan'izegny nisy raha nataonao koa atao tsy tiany. Azonao? Kila olo samby amin'ny raison nazy. Za am raison naka, anao am raison nao. Azonareo? Anao am raison nao, za am raison ko. Anao amizay magno ma vaiavy igny par exemple misy lehilahy mahavita zegny, vaiavy igny zalahy tsisy raha tsy nataoko izay, mbola aloha soa mama igny. Lasa izy satria misy raha antony ao. Kila olo misy antony tsy itiavan'olo anao. Fa le problème atsika olombelogno atsika jamais mi rappeler ny raha tsy vitatsika fa ny tsara fogna totofagna, ny tsara fogna totofagna nefa anao tsy mbô miteny hoe toetra ratsinao azonao? Zany anie zo e. Zany amizay salama tompoko. Zany amizay zo. Izaho akato dy dadalahy mbola tsy nitondra, mbola tsy nitondra vola. Ewa, leran'izaho mandalo aketo amin'ny magnaraka manao mandalo igny de magnome za fa za tsy nitondra na 500. Satria zay mipetraka akaiky eo de juste ny téléphone olo foana andehanako aty. Ewa, mbola betibetiky teo. Ewa, kofa tonga agny anao kofa hitanao za magnaraka de ameko anao. Ewa. Eh, salama tompoko. Zany zany ataony zo drako aby e, amin'ny fiainana zegny c'est comme ça la vie, anao tsy tsara anao mi-rappeler olo tout le temps raha vitan-tegna, tsy mety satria matetiky lasa mivadiky tofoko le ologno, anao tsy mahay mikoragna izy koa tsy le raha amezanao olo fô, hitanao za nisy moment zany tamin'izany tamin'ny fotoagna zany za nanagna sipa, nanagna sipa vadiagna, izy io boka vadiagna io tsy midika hoe ny sipa ndraiky vady zany tsy mitovy, matoa olo zany aminakahy ata tsy vita mariazy Fa kôfa tragno araiky ôlo araiky, dikan'izegny vadiagna zegny aminakahy. Ôlo mpisipa zegny lehilahy ty mandalondalo fogna agnatin'ny tragno ao fa ôlo ninakahy zegny tragno araiky taminakahy fa izy fô zegny isan'andro izy eo. De izy amizay nisy moment lehilahy ty zegny i tia misôma telephone zegny azonao. Misôma telephone lehilahy ty manomboka maraindraigny jusqu'andratsôfotro ankilanakahy. Ndraindraiky amin'izany fa tsy mandry jusqu'à minuit, 2 heures du matin misaoma téléphone fo. Za iny koa fa melomeloko ataontsika hoe melomeloko amin'izy misaoma téléphone io, lileny mafy be zay za. Brutaliseny amin'ny lely za ambarako anareo. Tatatatatata lely jiaby tatatatatata voakenda aby tingy. Tatatatatata lely ty manjofo. Antegna voalely igny amizay mandry ohatry ary. Misaoma téléphone amizay izy. Za koa fa mignemignemy anao tsy za igny koa fa mignemignemo fa tsy reny edy eh. Ty fa ozy taminakahy raha mampalefaka anao ozy taminakahy i mampaseseka anao io. Salama. Ewa mandeha lay ah. De i antegna amizay koa fa totony igny izy mandry amizay. Totony anao aiza avy amizay matoa anao amizay misôma téléphone izy ito fô za mampilefoka mampizozozoka lelanao izy taminakahy mampitebiteboky vavanao ty lilegnanao io karaha zegny fôgna fiaignanay ndraiky lehilahy ty de nanomboko teo zaho commence namôla po satria za zany matetiky volagniko anareo zany kôfa manambady lehilahy mampirafy Fônao ho amboara tsikelikely sandra beka anao tsy ho tapaka lalandrà fônao tapaho tsikelikely satria olo hitanao le problème anao izy koa miaraka amin'ny lehilahy mampirafy tsy hainao koa karakôry zany. Système ataon'ny rafivavinao atamagna lehilahy ty plus que atamagna izy. Azonao? Agny izy agny anao igny mitabataba an-tragno ato nefa izy tonga amle vaiavy igny voatambitamby, voasafosafo, voarokoroko, voatao ino tsy raha tsy anaovagna azy. Azonao? Regny zany tsy mety. Anao koa fa miaraka amin'ny lehilahy, izy koa fa hitanao lehilahy mampirafy, magnano manambady izy agny manisimisy vavy madinidiniky, cœur-ntegna masry amboarigny e, amboarigny tsikelikely fô anao efa miaigny fa commence mizatra tsisy azy. Fa ino le problème antsika viavy, arakaraka lehilahy mampirafy vao maika anao mi-aider mi-raisonner izy. Mitantara problème amin'olo jiaby tous les gens, ah i lehilahy igny tsy manjary, oh lehilahy igny zegny zegny hoe amin'olo jiaby, nefa tonga an-tragno ao mbola mitady fitiavagna amin'ny lehilahy igny fô, tsy magnano karaha igny ma chérie kôfa lehilahy mampirafy, lehilahy kôfa nampirafy anao, amboara tsikelikely fô, amboarigny tsikelikely, amboarigny tsikelikely, beka izy misy un jour izy mivôlagna anao hoe za fa tsy mankatia ho anao, anao ve efa nata igny efa tsy efa maivagna aminao fisarahagna. Azonao karaha zegny koa natao amin'ny fiainagna zo e. Fa anao koa mbola hoe mi-aider, mi-resolu lehilahy, antsika efa managna zanaka, antsika efa managna vadiagna, antsika efa managna zegny hoe, zany tsy possible. Azonao? Zany tsy asan'ny lehilahy saigny loha zany. Hoe antsika efa misy zanaka anao, vadiko anao zegny hoe non. Zany tsy rarahin'ny lehilahy, tsy tafiditra, tsy mi-close agnatin'ny jerinazy. Satria o matetika antsika olombelogno amin'ny fotoagnantsika efa lasa zay vao le olo jiaby tonga saigny en fait. Fa le amin'ny fotoagnanao mi-resolu izy, amin'ny fotoagnanao manambitamby izy, amin'ny fotoagnanao miezaka aminazy beka izy tsy sary adala, amin'ny masony zegny karaha ohatraohatra zaza madinika, arakaraka an'izy interdit-nao tsy mahazo magnano izany vao maika izy tiany magnano izany. Azonao? Karaha zegny koa anao, arakaraka anao miteny lehilahy ty aza mampirafy anao mijanona an-tragno anao eh. Tsy magnino, tsy ahoany zany eh, karaha zany fiainagn'ologno. Olo arakaraka anao miteny izy, arakaraka anao mivôlagna azy vao maika izy tsy mi-capte. Fa amin'ny fotoagnanao efa perdu, efa lôso, efa anao magnano fiaignananazy tsy mijery aminazy, zay vao anao mankatia. Ah, hitanao le problème, même anao mi-rappeler, antsika olombelogno koa ny antsika olombelogno koa ny masere tsy lefaka e. Anao tsy adala, za tsy adala, raha jiaby ataoko hitan'ny masonao, na effort ataoko anao, na fitiavagna ameko anao, na vola ameko anao, na tambitamby ameko anao, tu vois ça. Fa anao koa ohatra par exemple anao tsy au fond ny fitiavagna amin'olo igny, Même iny sacrifice ataonao amin'ny mason'ny lehilahy iny tsisy dikany aminazy iny. Une effort pour rien. Karaha ohatra anao miasa amin'ny patron anao, anao nefa anao mampidi-bola amin'ny patron, anao magnadio bureau nazy, anao mi-recherche olo tokony hiasa aminareo akao, anao magnano zegny o amin'ny mason'ny patron anao karakory, ty ty fô ndraiky hazo, tsiaka, teniteny, toratora. Olo tsisy raha ilaivagna azy, olo maty fijery, fa lerany antegna amizay miala amy bureau igny, ah raha ihany igny mbô mafy asa vitan'izy igny fa antegna fô tsy nankasitraka, azonao? C'est comme ça en fait la vie, la vie zegny olo zany jamais satisfait zany amy raha ataontegna, tsy maintsy mahita raha kianigny fogna, fa amy fotoagna anao efa misaraka amin'olo igny, amy fotoagna anao efa magnano vie nao manokagna, Zay vao olo igny mi-rappeler hoe ah zalahy eh, naninogny za zany nisaraka tamin'ny vaiavy igny eh, izy koa tonga taty mbô fa nasaka hanigny, ôhatra, izy koa mbô teto izy zay mba fa nadio tragno, izy koa mbola zegny hoe zay fa nisy zay karaha zegny, karaha zegny ataon'ny fiainagna, fa io zany amin'ny fotoagnan'le ôlo antsika hoe samby tragno araiky, anao na ino raha ataoko na miasa be mankôry za anao magnignigny fô. Mitosy anao za anao magnignigny fo, mikoragna aminao za anao magnignigny, amin'ny fotoagnany anao mba vidianako raha tsara fogna, alaivinareo onogno na tsika vaiavy. Misy lehilahy andefasantsika message, salut salut comment ça va ewa, eh tsara fo, za dy bebe mbô andefasy credit, amin'ny fotoagna misy raha angatahany aminao, Zay vao misaotra bebe igny amin'ny message. Ah hoe za koa ny bebe mba vidiano crédit na mbô andefasa vola koa ny bebe za, mba andefasa zegny hoe koa ny vadiko za, azonao? Fa jamais lehilahy magnome mot douce izy koa tsisy raha ilainy. Izy koa misy message voalovoalohany karaha avao koa. Akory anao koa, ino vaovao? Ah tsara fa ah ewa, ah tsara zany. Fa izy koa fa misy raha angatahana izy, zava coucou chérie, coucou bébé, coucou vadiko, coucou mon amour, my love naka. Amy raha karaha zay vao dispo le teny mamy. Apo mbola tsisy tadilana. De alako zany tsy nitondra ho zany lany vola total. Fôtony vola nisy olo mpanasa lamba zay taminay tao. Nameko azy aby vola jiaby na vola koa mbola tsy ampy. Za amin'io kato misy olo mangataka lala aiza Zagnahary e. Vola aminakahy tsisy am-pelatako na 500 paosinakahy tsisy. Azonao karaha ino ahaizana lehilahy narcissique, lehilahy tsy au fond aminao, lehilahy koa tsy au fond aminao. Amin'ny fotoagnany misy raha ilevagna anao fogna izy zay vao mahay mody douce. Fa amin'ny fotoagnany hoe tsisy zaka angatahany aminao, jamais izy andeha hagnalevy anao raha tsara. Tout le temps anao rabaisseny, tout le temps anao amezany ty ty, tout le temps izy tsy mi-compter anao, tout le temps izy tsy miasa saigny aminao, tout le temps anao tsy ao any. C'est comme ça en fait. C'est comme ça en fait, karaha zegny ny fiainana ambony tany eto. Olo eto samy tia tegna. Aleo drako miaraka amin'olo, olo izy tsy tianao, olo koa tsy tianao nefa izy mankatia ho anao izy ka tsy maintsy mi-sacrifice fô. Mizara azy mampitsaratsara anao, mizara itiavanao izy. Fa anao miaraka amin'ny lehilahy tianao, ah mampijaliany lehilahy anao, vraiment mampijaliany. Ary izy io koa hafahafa fiainana io, amle voalohany anao tsy mankatia igny, lehilahy igny zany magnano tous les moyens mba hitiavany anao. Tambitambeziny anao, amezany fitiavana anao, ataony hevitry malefaka anao, tsisy fitiavana tsy amezany. Fa izy koa fa ataontsika hoe anao amizay koa antsika viavy koa tafiditry plus que le lehilahy. Zany mahatonga za mivolagna anareo tsy tsara ny tegna mivolagna amin'ny lehilahy hoe tiako anao vadiko e. Ah beau gosse anao ty bebe e, laniko anao ty vadiko e, sambatra za misy anao lehilahy ty. Tsy mety atao amin'ny lehilahy teny karaha zany e. Ah zany bebe ozy direct fa tsapany hoe au fond ty. Ary anao koa fa au fond, commence avy les souffrances ma chérie e. Azonao amin'ny fiainana zany ataova jamais. Amin'ny fiainana zany ataova jamais mivolagna amin'ny lehilahy hoe tiako anao. Ankoatran'ny lehilahy ty mivolagna hoe je t'aime. Izy koa mivolagna je t'aime zay vao anao mivolagna moi aussi je t'aime bebe. Fa hoe anao vaiavy mihitsy ndrô nitelatelaka nivolagna hoe je t'aime vadiko. L'amour d'anao sambatra za bebe nisy anao e, lehilahy tiako, lehilahy vadiko matsôlaka anakahy, lely matsiro nakahy. Tsy mety atao lehilahy teny karaha zegny, anao koa miteny zany. Otrany tiboko mesy foana azy. Izy ah vaiavy ty izy au fond. Ary koa fa tsapany anao au fond fa mi change le rivotro e, fa niova rano. Azonareo? Fa ni change rano. Amin'ny fiainana zany aza atao mihitsy ka hoe mandeha mivolavoalagna lehilahy hoe ah je t'aime vadiko. Tiako anao bebe. Anao lehilahy vaiavy, anjaran'ny lehilahy mivolagna zegny ka lehilahy na tady tianao be mankory fa aza boaka izy loatra anao trop love. Fa anao kofa love, karaha nampangika lehilahy hoe manaova raha tsy manjary. Zany ataon'ny Joao. Marigny raha volaniko anareo zany, c'est une vraie vérité en fait, tsy blague-nakah. Ke hoe anao nivolagna tamin'ny lehilahy hoe tiako anao, je t'aime bebe, tsy soratako anao ambony tany moi. Ohatry nagnasary reniny, nagnasary babany, commencer hoy izy fa miova ty comportement nazy. Kôfa magnano karaha mangina fô, magnantso amin'ny appel izy mbola misonne 4 fois 5 fois zay vao raisiny. Tsy zany fa mbola magnantso mbola voako téléphone fa shoo. Ohatry tselatra anao mankalaza allo bebe, allo chérie, vadiko ino vaovao. Moi, lehilahy maregny zegny ty eo efa lefy latrapaka e. Mandefa bonjour bebe, za nga lehilahy tsy mamaly agnatin'ny 2 minutes fô. Anao karaha tsy mamaly. Vadiko, za ma fa tsy ao agna. Eh anao kofa magnano karaha ty tsy ka hisaraka e. Chérie, za karaha tsy valianao. Point d'interrogation amizay misy dimy. Ah, anao eny lehilahy amiko anao paka. Io koa karaha io koa nataon'ny lehilahy koa fa tsy mahefa. Lehilahy koa mbola mankatia ho anao. À l'instant izy mamaly message, kotroko message efa voavaly, kotroko message efa voavaly. Fa izy koa fa tsy tia anao zay mo, agnatin'ny lera araiky izy mamaly message nao fo. Ah, tampoka ah, izy igny teo izy hitako izy fa za mbola occupé eh, occupé lava. Fa tsy mahavozo eky izy mivolagna zegny aminao, fôtony au lieu izy hagnano excuse hafa ataony raha karaha zany. Anao avy akato tsy tonga saigna, anao mbola mihevitry zegny fitiavagna vao. Mankala onin-draha. Za ty fa avy nisy lehilahy beau gosse be zay niaraka taminay, vaiavy ty mandefa SMS. Ivakiny tsara SMS ny vaiavy, tsy mamaly izy koa tsy après 3 heures de temps, 4 heures de temps. Dikan'izay amin'ny fotoagna tia amaliany azy izy zay vao mamaly. Ary antsika vaiavy igny koa fa lehilahy tsy mamaly igny karaha ohatry nagnasara intsika. Vao maika be mandefa message fo. Message gony telo. Mandeha alefa amin'ny lehilahy agny. Magnino za tsy valiagna? Za karaha tsy nahoagna. Saikinao bebe. Oye oye. Eh vaiavy ty soa voavoa. Fa zay aby anaovany anazy. Viavy lefaka. Ao zay ambelako nareo fa za andeha hagnano live TikTok. De merci, igny zany conseil d'aminaka ho antsika jiaby magnaraka live-naka, igny zany conseil d'aminaka mikasika aleo zany miaraka amin'ôlo tsy de tsy mankatia ho anao fa izy mahavita mi-dépense. Fa lehilahy zegny koa tianao na ta mafy be mankory effort ataonao azy, ça sert à rien en fait. Matetika antsika magnano tsara ôlo karaha igny, sasaporiny maty fogna amin'ny mason'ny lehilahy, azonao? Zay, bisous.